Ah, zay betan'i dada zao ty andro hafa ndry hono raha navidy biscuit de vato be vidiny jy, be jy zao, fa njy kky a tsy azoko mintsy fa vato be hoana akia ny vidiko a, vato mamy ky zany a. Dada hoa. Mba mianara lesona hoa! Io tantara tantara fahatany io foana nenareo! Zay ndray dada le masiaka be. Ka ka zay nge ny tenenin'i maitresse e. Lasa anao tongavako any ianao a! Ny dada menomenona foana, de be foana hono ny olona nefa ny olona tsy bibolona. Ah zay misy voalavo mifampitolona. Mba mianara lesona ry kiala, f'inona foana ty tantara lava ty hoa? Zay ndray dada le masiaka be. Fa ahoana moa any tsy asiaka? Ka le devoir amen'i maitresse nge sarotra be e. F'inona le devoir? Hozy izy maitresse hoe manomeza ohatsa dimy momba ny accident. Accident tsotra kely, tsotra kely. Ohatra zao nahatongavan-dry teto an-tany de accident. Dada sy neny koa zany nanana accident. Tsy miteniteny foana.